Ivadika lafo vaovao avy amintsy kosa indray isika ho tanterahana ny 5 sy ny 9 febroary 2024 avy izao ny fiadina ny tompon'akany Madagasikara eo amin'ny danse sportive sy danse de salon izay karakarain'ny federasiona ny andinindina avy hatrany miaraka amin'ny namana Norbert Rakotomalala. Isan'ny taranja iray tena ankafizin'ny Malagasy ny danse sportive sy ny danse de salon. Arak'izany dia manana federasiona manokana mihaja mihitsy ity taranja resaka dia eto Madagasikara ity. Rikiparitra tena mifolo no mandrafitra ny federasiona ho rijamanitra randena soa izay filoham-pitantana. Fantatra ary izao nandritra ny fihaonan'ny mpanao gazety sy ny mpitantana ny federasiona fa ho tanterahana amin'ny volana febroary ho avy izao ny fidina ny tompon'akany Madagasikara. Ny championnat nasionaly io dia misokatra ho an'ny mpandihy rehetra manerana ny nosy ary koa roa andro no hikarakarana an'io championnat nasionaly io. Izy ny championnat national adulte latine izay izay niveau ambony ny série ambony indrindra ary ny andro voalohany anaovan'ny championnat national à point, izany hoe misy point tratrarina dia mba miakatra série avy eo ary ny classe d'âge rehetra dia andray anjara amin'io andro voalohany io sy ny série rehetra ny 2, 3, 5 danse ary ny katita kely ka hatramin'ny lehibe indrindra. Izay izany no mampiavaka ny championnat national amin'ity indray mitoraka ity ary ao amin'ny palais de sport Mahamasina no andizana amin'ny piste de danse tena hoe ngeza dia ngeza tokoa satria raha mihoatra ny any ivelany dia 300 mètres carrés ny piste de danse ampiasaina. Ny karazan-dia amin'ny danse sportive latine dia misy ny cha-cha, rumba, jive rock, samba ary paso doble. Io izany ny anaovana ny championnat de Madagascara ary figure libre ny championnat de Madagascara adulte. Fa kosa any amin'ny championnat national à point dia figure imposée no ampiasaina. Tonga dia manomana dian'izao ny any amin'ny faritra rehetra. Fa kosa misy ny licence izany hoe misokatra ho an'ny mpandihy rehetra manerana ny nosy championnat national io fa manana licence ny mpandihy tsirairay avy izay no afaka mandray anjara amin'io fotoana io. Na kely na lehibe dia isan'ny mankafy ity taranja ity, isan'izany dia renim-pianakaviana iray ity. Mahasolatra anareo eo amin'ilay resaka dia mety ho anana dia renim-pianakaviana satria sady fitaizam-batana no fanalana stress ihany koa ny fandihizana dia sady arak'izay hoe fitaizam-batana zay. Ny tombony ohatrany hoe falifaly mba tsy de miaina be ao anatiny hoe olana sy ny anina foana fa mba miala voly ihany koa. Ny mpandihy tena manana teniny manokana, misy akanjo natokana mihitsy ho an'ny fandihizana ny araka ny dansa rehetrarehetra zany, dia izay moa mampianatra an'ireny akanjo mitondra mandehateny. Tena izay mihitsy nataon'olona amin'izao hoe misy événement dia mianatra mandeha no mpianakaviana, dia sarosarotra ilay izy amin'ny eny fa ny tena mety izany mandritra ny taona sy ohatrany hoe ianarana mihitsy letsy dia rehefa tonga fotoana ilana azy dia avoaka. Ilay izy koa tsy voatery hoe manana talenta be amin'ilay mpandihy mihitsy ianao fa misy sahaza anao foanao izany fa nyny fianakaviana mihitsy izao tena hita mihitsy hoe fa ny miroborobo any amin'ny fianakaviana ny resaka fandihizana indrindra amin'ny événement dia tsara izany raha efa mianatra an'izy io mihitsy dia amin'izay mba tsy sarotra ampianarana be intsony amin'ilay fotoana io. Maharitra iray minitra sy sasany eo ny faharetan'ny diray amin'ny faninanana. Milohan'ny faninanana io araka ny nambaran'ny federasiona dia isy ny fampifanana ireo mpandray anjara mandritra ny herinandro efa misokatra ny fisoratana anarana ary ny farany volana janoary 2024 ifarany izany. Ireo mpandihy rehetra manerana Madagasikara no andrasana amin'ity faninanana ity ary tsy maintsy manana akara-pilalaovana.
Nandritra ity fotoana ity ihany koa no nampahafantarana ireo mpikambana ampitantana ny federasiona ka ny filoha dia nandeha narosoa Rijamanitra, ny filoha lefitra Rakotonavay Donatella, ny sekretera jeneraly dia Randrianarivelo Ravalotsilavina Cédric, ny mpitambola ny federasiona dia Andriambelo Lorena, ny chargé de finances et de trésorerie Ajavola Rado Germain, chargé de communication et sponsorina Raoelina Mirana. Eo amin'ny logistika kosa indray dia Razana Manalina Volana, coordonnateur de projet dia Rabenarivo Andryfy ary ny organisation accueil et protocole Rafidisonjina, Rakotoarivelo Michela Manitra, Lamakina Horeki, ny tale teknika nasionaly dia Tsialiva France Rodi.